ambanao izahay izay manaraka ny fandaharana Mekamaga amin'izao fotoana izao manana vahiny indray isika dia tsy iza fa i Frédéric Rabekoto piloten'ity Subaru N12 ity fa ny miarabanao izahay tonga sy hoe tao fandaharana Mekamaga. Fa ny miarabantsika rehetrarehetra anaty-tokantrano izay mijery fandaharana Mekamaga. Izaho Frédéric Rabekoto 13 taona nanomboka rally tamin'ny taona 12 taona tamina azahoako permis. Manahoana fa mananao an'ilay rally amin'ity rally farany amin'ity taona ity ahoana ny tokonaina mety ahazo ny champion ve amin'ity sa hoe mety ho lasa champion ve ahoana ny fanomanana amin'ny resaka ara-potoana tsy haiko ianao na mbola mianatra. Tamin'ity taona ity moa zany dia marina fa noho le valanaretina izay raha malala dia tsy nisy mihitsy ny rally ary ity rally ity zany ka tsy ho championable fa dia milalao zany dia miezaka manao izay mety mba azahoana ny rythme izay rally international. Fa naninona ny hoe ty fiara ity ny safidinao tamin'ity taona ity fa tsy hoe niova fiara satria maromaro mantsy ireo pilote niova fiara tamin'ity taona ity naninona ianao hoe mbola ty Subaru ity ihany nentinao tamin'ity taona ity. Ity moa zany dia tomobilika efa 2 saisons izay dia mbola teo moa izy dia izy ihany nampiasaina fa raha ohatra ka misy fiovana ka lafo izy dia izay vao mieritreritra ny ova fiara. Le izy moa zany tamin'ity zany izay vao hanomboka hanao préparation izay no nahatongavana ety amin'ny piste ety hanaovana essai ahitana n'izay tsy mety amin'ilay fiara mora hicorrigena anazy alohan'ny départ. Tokantrano sy ny ray aman-dreny amin'ilay izy manosika tsara ve zareo sa hoe ahoana fandaminam-potoananao tsy haiko ianao zao na efa miasa na mianatra fa manosika ve ny ao an-trano amin'ilay resaka rally sa hoe ahoana indray ny momba an'izay. Zareo moa zany nampipita an'ilay fitiavana rally dia manotrona tanteraka zato isan-jato amin'ilay izy zareo ary isaorana be dia be ihany koa zareo amin'ny fandaharam-potoana moa miezaka izay mampita an'ilay fandaharana na dia misy ary-miasa eo an-daniny. Misy hoenjakenjana ny mpifaninana amin'ity taona ity satria nisy confinement iny izany hoe ame anara-pahasalamana alokatsin'ity firovolana iny mba mety hoe afaka nanao préparation be dia be tany an-trano tany pilote sasany ianao ve ianao manokana ny anontaniako hoe vonona ve ianao raha zao manontany ianao hoe vonona ve ianao dia vonona ve ianao anao an'izany rally izany ary ahoana ny tokonaina. Izy aloha azo atao hoe vonona fa izay moa ny anaovana an'izay ahitana izay zavatra tsy mety izay mety ho tampoka fa mety sarotra be ny teny hoe hiakatra eo ambony ringa tsy hanao combat izay ny azoko teneny. Dia kely sika miaraka amin'ny Frédéric Rabekoto dia anao essai kely any ambony ihany fa aza misaraka aminay arak'izay hitanareo izay izy teo aleo to dia antanina angamba amin'ny pilote hoe nanahoana. Ça va, l'essai concluant, tomobile mise au point kely vitsivitsy fotsiny sisa fa en général efa tena azo lazaina izany hoe fa vonona ianao hoe? Azo atao hoe kely sisa. Tsisy ninona izy fa resaka réglage na train sisa zany misy modifiena kely amin'ilay comportement fa amin'ny ankapobeny izy tokony efa vonona.
Makasitraka anao raha vahiny teto amin'ny fandaharana mekamaka androany dia mirary soa anao mba ho tratra ny tanjona dia mba vita tsara koa 13, 14, 15 zegny ka mba ianao lasa champion. Ie, dia makasitraka be dia be anao tsy haiko ianao na manana kopa-tanana kely sy firariana ho andreo pilote rehetrarehetra eto Madagasikara sy ho andreo izay anao an'ity rime amin'ity taona ity ihany koa. Dia misaotra betsaka amin'ny mekamaka koa tamin'ilay invitation dia rary soantsika rehetra dia amin'ny 13, 14, 15 amin'ny 41e rime amin'ny Mirona. Raha tsy mba Rousseau Herman sy nitavina Anjianarisoa mpanamory fiarakodia sy mpanamory mpanampy an'ny Peugeot 309 andray anjara amin'ny rallye international de Madagascar 41e édition amin'ny 13, 14, 15 novembre 2021 ho avy izao. Raha mombamomba anay manokana za teo amin'ny copilote tamin'ny voaloha dia amin'ity taon'ity vao nandrana anao pilote dia izy indray copilote novice zany hoe amin'ity mihitsy izy vao handray anjara ao anatin'izany atao hoe rallye zany. Raha ny momba ny rallye manokana en général nay tsy dia misy hoe international sa tsy international mitovy foana ihany ny fanomanana manana tsara ny fiara jerena mécanicien rehetrarehetra izay mety hoe sanatr'izany ho tojo-olana sy ny tariny any anaty spécial any préparation physique izahay manao na dia vocal zay many manao sport ihany zay isaky ny 3 fois par semaine satria le izy ny rallye sport au transport rehetra ihany mila fanomana mpanatanjahantena zany dia zay ngamba ny resaka hoe fanomanana zay ny tena goavana zay anankiroa zay physiquement dia le fiara surtout zany. Raha izay mahalahy manokana aloha efa inefatra teo zay no nianatra anakanoty satria araka ny teniko teo izy moa zany vao mianatra manao an'ilay copilotage dia mbola vao mianatra mandray noty mihitsy izy efa inefatra teo zay nandisaka ny dimanche zay raha ho anay roalahy manokana ny fiara indray misy préparateur zany efa mikarakara an'ilay izy eo no ataontsika hoe 3 fois par semaine dia isaka ny samedi zay vao miaraka manao mise au point kely zany hoe ohatra zao zay zany le tsy miasa dia tiran'izay mise au point vita rehetra nandritra ny herinandro. En général eo amin'ny ray volana eo zany manomana fiara ho ana rallye anankiray. Matetika manodidididina ny 700 foana ny fiara manao rallye. Eny après tsy hay aloha zany tamin'ity ameana ara-pahasalamana ity mety ho betsabetsaka kokoa satria raha tokony tamin'ny volana mena efa nanao rallye saotsika efa novembre vao misy rallye sady vao rallye voaloha io ny farany amin'ity taon'ity sûrement mety miparticipe daholo ny olona rehetra antenaina zany fa mety ho betsaka mimpandray anjara amin'io rallye io. Raha ny sokajy taona misy tokoa eny ie sokajy taona zany jeune ihany misy dia ny akoatr'izay antitra fa tsisy classement anantitra fa jeune raha hoe taona. Après misy hoe lehilahy sy vehivavy équipage mixte lehilahy sy vehivavy miaraka féminin 100% féminin. Misy ihany koa ny rookie zao tafiditra ao anatin'ilay rookie anisan'ny sokajy ihany koa zany hoe raha vao manao rallye voalohany ianao dia tafiditra ao anatin'ilay rookie zany hoe samba ny vao nanao rallye novice zany izy raha any anatin'ny jeune novice dia jeune bien sûr zay ny catégorie tena hoe misongadina dia akoatran'ny hoe catégorie automobile hoe misy hoe M10, M9, M11, M12 groupe N. Raha resaka préparation no resahantsika dia côté moteur foana aloha voalohany zany hoe vérifiena daholo ny rehetrarehetra atao anaty moteur. Zay zany ny voalohany iny somary mandandany fotoanantsika teo amin'ny 2 herinandro teo zany zay nanao prépa moteur fotsiny. Dia rehefa vita préparation moteur dia manao entrain rehetrarehetra zay zany hoe izay rehetrarehetra momba ny suspension rehetrarehetra ny ambany any aty dia na ny aoriana na aty na ny amin'ny train rera ihany koa ny aty préparation rehetrarehetra ny aty aoriana aty
dia rehefa vita ny train dia manao ditay zay atao anatin'izay ny ditay ny resaka ditay zany ilay toy ny harnais dia ny resaka tableau de bord ny klaxon ny resaka volant sotr'izany zay zany tena fandehan'ny prépa en général zany hoe izay foana eny presque izay daholo moa ny étapen'ny olona rehetra zany zany hoe miaingana moteur izy dia avy eo manao train dia manao ditay kely madinidinika sy hoe mora atao raha ity fiara ity tamin'ny 2016 ity fiara ity no entiko voalohany tany amin'ny Gérard Louvel dia nanao slalom marita aminazy ity dia rehefa vita le slalom anankiray dia niato mihitsy aloha za satria nandeha tany an-dafy nianatra dia avy eo za miverina nanao tamin'ilay Ford iny dia avy eo za hiverina tamin'ilay tomobile kely dia fampiresaka moa zay tamin'izay fotoana izay dia hoe avia ty ozy jereo ilay fiara fa mbola misy anarana hoe eto amin'ny justement io ilay anarana mbola tsy niara anarana tamin'ny 2016 dia ohatrany hoe mety hoe fa hoe natao mihitsy ho anahy na hoe anjara ho anahy mihitsy angamba le izy satria verina avy tany efa be da be manche rehetra mbola tsy netsika ty fiara ty fa zany tondra anazy farany dia izay no natonga an'izy hoe ty fiara ty raha ny espoir anay aloha vonona tarehanay rehetrarehetra vonona fa le rally zany zay koa misy olona vonona be fa volana fa eo amin'ny parc ihany dia mijanona dia le izy moa zany mila ekena arak'izay le rally satria zay le mécanique le mécanique zany ndre misy tsy apozina kely foana fa raha hoe hita eo zany zao izy vonona aloha dia arakarak'izay gagné tonga hatramin'ny farany amin'ny rally international sitraka ny mpijery Mekamagy aloha voalohany indrindra makasitraka anareo ihany koa manao moa zany manaparitaka an'le patient amin'olona rehetra satria tony patient to moa eritreretin'olona foana hoe tsy dia accessible saotra izany nefa raha hitanareo izao afaka mifampiresaka tsara ninona zavatra atao rehetra afaka zaraina dia makasitraka anareo mizaran'izay amin'olona rehetra mampirisika ihany koa izay no tena mampirisika ny olona hiditra ao anatin'le lalao satria le izy tsy voatery hoe anao an'izao re mijery télé re manko dia hoe rehefa tsy double versé dia ratsy ny tara fa azo atao tsara foana mifaninana amin'ny zavatra rehetrarehetra moa kategoria koa samy manana azy dia izay angambany dia mirary soa amin'ny pilote rehetra dia miaingany mba ho rally mahafinaritra ity sady efa rally voaloha moa zany ny farany amin'ity taona ity dia mba hafinaritra miaraba ny eo amin'ny équipen'ny Mekamagy sady miaraba ny olona rehetrarehetra manaraka an'le fandarana ataoko hoe tsy hoe fisokafana ny saison aloha zay efa tsisy amin'ity 2020 ty fa dia nieritreritra fotsiny ny fédération hoe inona fomba nampiana amin'ny pilote ahafahana manatrika ny saison 2021 io ohatra ny taranja rehetrarehetra raha vao tsy manao entraînement anao dia tsy havitininina mihitsy ianao dia anisany zany ny ataoko hoe eritreritra hitanay fédération hoe ndao hikarakara rally anankiray fa raha ohatra hoe rally anankiray tsisy enjeu le izy dia tsisy andray anjara zay mahatonga anay hoe aloha apetraka ny 41e rally international de Madagascar afana misy enjeu ataoko hoe tsisy championnat izy tsy dia maninona fa resaka honneur ny andresena ny rally international dia zay nametraka an'io rally international io nitafaresaka tamin'ny président de club rehetra dia samy nanaiky hoe ndao ary atao ty 41e rim ity efa elaela zay no nitaditady lalana dia efa nahita n'le tracé izahay dia eo hitanareo io efa ao anatin'ny fanamboarana lalana zahay ny zavatra azoko tenenina hoe simbasimba ihany ny lalany nandritra ny herintaona tsisy fanamboarana ny lalan'ny rally dia androany zay nanomboka ny ty spécial faharoa ty spécial faharoa ty mirefy à peu près 18 km dia voalohan'le sahako teo zany misy 12 km anoany ity spécial ty misy 18 km anoany dia misy an'le spécial farany misy 8 km eo ataoko hoe miboucle anankiray manome à peu près 40 km eo
Ny rallye manontolo ny épreuve spéciale misy 163-164 km à peu près. Le total ny rallye misy 300 km. Ho tanterahana ilay izy amin'ny 13, 14, 15 novembre 2020. Izay aloha anisan'ny zavatra anankiray mety hoe avesabesatra ny ao anatin'ny organisation ity rallye ity, satria zavatra tapaka tao anatin'ny fivoriana zany a, fa ny sport auto dia tsy tokony ho vecteur an'io Covid-19 io. Donc ametraka protocole sanitaire araka ny efa napetraka amin'ny fanjakana, dia misy mesure ataoko hoe vitsivitsy ho ampiny fédération. Raha ohatra ka hoe raisiko ny fanjakana zao dia tsy mahazo mihoatra ny 200 personnes ny rassemblement. Dikan'izay zany any amin'ny parc de réparation sy ny PC de départ sy ny arrivée dia tsy ohatra ny 200 personnes ny eo. Misy aloha départ, misy ny cérémonie d'arrivée, fa iezak'izay tsy hampihoatra n'le 200 personnes. Ny anatin'ny épreuve spéciale aloha tokony tsy hipetraka amin'ny problème satria miparitaka ny spectateur, fa hanao sensibilisation ihany izahay organisateur. Aty au niveau intérieur zany dia tsy maintsy manao cache-bouche daholo ny rehetrarehetra, na ny mécano na ny pilote na ny officiel. Fanampin'izay dia ny officiel tsy maintsy manao visière ary tsy maintsy manao gant. Misy test daholo zany zay miditra ao anatin'ny parc de réparation. Zay zao ny zavatra ataoko hoe fanampiny ho apetrakay ao anatin'ilay organisation n'ilay rallye. Raha ny sitraponay aloha dia tokony ho zavatra goavagoavana le rallye international. Fa io moa zany tratran'ity valanaretin'ity dia voafehin'le mesures sanitaires zay. Tsy afaka manao zavatra be da be zay, fa tena tanjona ao anatin'ilay izy zany dia hoe ny fomba amerenan'ny pilote ao anatin'le fitondrana automobile rallye, ahafahany zareo manatrika an'le 2021. Fa raha ohatra hoe tsy ho isan'ity rallye ity dia ohatran'ny mety ho sarosarotra ho an'ny zareo mamerina an'ilay izy mandritra ny herintaona tsy nanao course izy. Izay zany ny fanampin'ilay izy hoe fanampiana an'le hoe retour au sport automobile zany ny tena marina ny fitondrana anazy.